Fifidianana 2023, 9 novambra ny fihodinana voalohany, 20 desambra ny fihodinana faharoa. Secren, ambivotra ny ainy. Fidangan'ny vidin'ny fitaovam-pianarana, tsy ampy intsony ny 100 ariary. Mankasitraka anao hatrany manaraka ny fahitalavitry ny MIS. Tonga soa anatin'ny pejin'ny fampahalalam-baovao ary amin'ity talata faha 11 ny volana jolay ny tena 2023 ity. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy, manasa anao ary hanaraka ny fotoanany vaovao hatramin'ny farany. Ny pejin'ny toekarena avy hatrany ary no isantarantsika ny fampahalalam-baovao dia tafiakatra 5006 ariary ny euro iray androany. Mbola hiakatra nefa io sandany io ary totongany hatrany ny vola malagasy, hoy ny nambaran'ny mpahay toekarena Hugues Rajohnson, raha tsy mainka amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra mitondra fanjakana. Tsy ampy ny vola vahiny miditra ato anatiny raha oharina amin'ny entana mivoaka. Zara raha misy orinasa misokatra rahateo eto Madagasikara. Ho mafy noho izao zavatra efa mihatra aman'aina izao araka izany ny zavatra hiseho ato ato raha toa ka ny tombana nataon'ity mpamakafaka toekarena ity hatrany. Ravo Razafimahenina, Mathieu Prince. Tsy voafehin'ny fanjakana intsony ny fitotonganan'ny sandam-bola malagasy ary hita taratra avy hatrany izany amin'ny vidim-piainana ankehitriny. Tsy maintsy miaka-bidy avokoa ary mbola tsy hitsahatra ny miaka-bidy ny entana tafiditra ato anatiny raha avadika vola ariary noho ny sandam-bola malagasy mitrosina amin'ny tany. Tsy hijanona hatreo anefa ny fiakaran'ny vola euro raha oharina amin'ny sandaina amin'ny vola ariary, hoy ny mpahay toekarena. Ka tsy maintsy miakatra io satria tsika tsy mamokatra n'inon'inona ko. Satria tsika izao ange ny volana janvier sy février tsika no tena manondrana entana. Ny vanille ohatra décembre, de ny letchi décembre ohatran'izany. Tsika izao vao arina dia zavatra rehetrarehetra io tsy vitatsika io fa tsy maintsy miakatra foana io. Nilaza ihany koa Hugues Rajohnson tamin'ny alalan'ny antso an-tariby fa taratry ny tsy fahaizan'ny fitondram-panjakana nandray fepetra no nahatonga ny zava-misy ankehitriny. Eo ny fanapotehana ny vidina lavanila izay tokony mampiditra vola vahiny betsaka ao anaty kitapom-bolam-panjakana. Mbola tsy tafarina ny fiarikarena vokatry ny Covid, ny jirama sy ny tsy fandriampahalemana manampy trotraka. Vokany, nihena ny famoronana orinasa sy asa ato anatiny izay tokony hamokatra entana fanondrana. Matetika aloha rehefa efa miakatra tsy mbola nahita vidin'entana miverina izany aho. Tsy mbola nahita an'izany aho hatramin'izay niainako. Fa rehefa miakatra io izany dia tsy miverina tokoa. Fa anjaran'ny Malagasy amin'izay no mieritreritra hoe tokony hanamboatra kahie, tokony hanamboatra zavatra eto Madagasikara. Dia io tokony misy politika manokana ahafahana miteny amin'ny olona hoe iza no te hamokatra kahie, iza no te hanina, dia aiza ny hanina, dia ahoana ny ahafahana manao an'izay, dia mety ny diplomatie no ampiasaina hitady partenaire any ivelany hanao an'io sy zavatra rehetrarehetra ohatran'izay ilay izy. Tonga izany dia miara-miainga daholidoly fa tsy hoe avela amin'izao fotsiny ilay entreprise hanao azy fa ampiana izy hanao an'ilay izy. Marary ny seha-pihariana, mihitsoka ny toekarem-pirenena. Raha ny fanazavana dia mbola ho mafy noho izao ny zava-misy ato ho ato. Ny vaovaon'ny fifidianana kosa indray ary dia nivoaka tamin'ny fomba ofisialy androany ny didim-panjakana miantso ny mifidy an-datsabato. Notazomin'ny governemanta malagasy ny daty natolotry ny CENI ary efa nankatoavin'ny fitsarana avo momba ny lalàmpanorenana ka ny 9 novambra 2023 no hanatanterahina ny fihodinana voalohany, ny 20 desambra kosa no hanatanterahina ny fihodinana faharoa raha toa ka misy. Andrasany avy eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena kosa nefa ny daty hanatanterahana fifidianana kaominaly sy ny mpanolotsain'ny tanàna. Njavandremahefa sy Mbola Havatsara. Ny filankevitry governemanta izay avy nivory amin'izao fotoana izao dia nanapa-kevitra ny hidirantsika ao anatin'ny zany fifidianan'ny filohan'ny Repoblika zany, ka ny fihodinana voalohany hirosoantsika amin'izany fifidianana filohan'ny Repoblika zany dia ataontsika amin'ny lakamisy faha 9 ny volana novambra taona 2023 ho avy izao. Raha toa ka tokony hisy ny fihodinana faharoa dia ataontsika amin'ny faha 20 ny volana desambra amin'ity taona ity ihany koa. Tsy ny tetiandro ny anaovana ny fifidianana no voalazan'ny lalàna fa ny fiantsoana ny mpifidy. hifidy amin'izao tetiandro izao. Tapaka tao anatin'ny filankevitry ny minisitra natao androany atoandro araka izany fa noraisina ny didim-panjakana manaika ny mpifidy handatsa-bato hanatanterahina ny fifidianana ho filoham-pirenena. Tsy niova tamin'ny daty natolotry ny Ceni ary efa nankatoavin'ny Fitsarana avo momba ny lalàmpanorenana ny governemanta malagasy. Ho atao ny alakamisy faha-9 ny volana novambra 2023 ny fihodinana voalohany ary ny faha-20 ny volana desambra 2023 ny fihodinana faharoa raha toa ka misy izany. Na tiana na tsy tiana aloha izany dia tsy maintsy mametra-pialana ny faha-9 ny volana septambra ho avy izao ny filoha Rajoelina raha mbola hirotsaka hofidiana araka ny voalazan'ny lalàmpanorenana. Nilaza kosa ny mpikambana ao anatin'ny firaisamonim-pirenena Safidy androany fa tokony hanafoana ny zom-pirenena frantsay ananany io aloha ny filoha ankehitriny raha mbola hilatsaka hofidiana. Ho anay firaisamonim-pirenena moa dia hoe hiroso tsika amin'ny fifidianana, dingana anankiray io fifidianana io rehefa tena hiteny izy hoe eny ary fa ny tena mbola hirotsaka ao anatin'iny dia ny anjarany ny mametraka an'izay le ataontsika hoe fanalana tanteraka an'ilay zom-pirenena mahakasika ny hananany izay. Izay izany raha ohatra ka te hitondra, raha mbola hilatsaka izy ao anatin'iny, izay izany apetraka mivantana any amin'ny filoham-pirenena angamba izay. Raha ny mikasika ny fifidianana kaominaly kosa indray dia tokony ho tapitra ny faran'ny volana novambra na ny fiatombohan'ny volana desambra ho avy izao ny feom-potoam-piasan'ireo ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina manerana ny Nosy. Ny volana martsa 2024 kosa ny daty natolotry ny Ceni hanatanterahina ny fifidianana mifandraika amin'izany, raha toa ka ny volana mey 2024 ny fifidianana ho solombavambahoaka. Ny vaovaon'ny politika dia miantso ny filoham-pirenena malagasy am-perinasa ny filoha lefitry ny RMDM avy amin'ny faritany Toliary mba hamalina diso ny vaovao navoakan'ny fanjakana frantsay nilaza ny fizakan'ny zom-pirenena frantsay. Tsy tokony ny mpiaro ny fitondrana no hamaly ny fanontanian'ny RMDM fa ny filoha tenany mihitsy. Efa hita taratra ny maha frantsay an'i Andry Rajoelina raha ny famotehana an'i Madagasikara sy ny fomba fiasany no jerena hoy hatrany ny avy eo anivon'ny RMDM. Hasina Andriamalala, Mathieu Princi. Tsy tokony ireo mpiaro ny fitondrana no hamaly ny resabe mandeha manoloana ny fivoahan'ny vaovaom-panjakana frantsay izay milaza fa nahazo zom-pirenena frantsay i Andry Rajoelina tamin'ny taona 2014, hoy ny mpitondra tenin'ny RMDM, ny Pasteur Edouard Tsarahame androany. Ny filoha tenany izay voakasiky ny resabe no tokony hanamarina na handiso ity resaka ity. Ny tokony handehan'ny firenena dia tokana ihany ary tsy tokony misy olo hisolo vava an'i Président i Andry Rajoelina fa apetraka le fanontaniana hoe marina sa tsy marina iny taratasy mivoaka iny. Miankina amin'izay no tokony hisian'ny adihevitra. Raha marina iny Tokony misy adihevitra, raha tsy marina iny tokony misy adihevitra. Fa diso daholo ny adihevitra ankoatrin'izay. Satria lasa mirona mankany amin'le hoe article zao, de misy koa mamaly hoe article zao, de tsisy manamarina le le taratasy, na tsy misy koa mahay miteny fa hoe ah tsy marina le taratasy. Fa ho anareo mpomba ny fitondram-panjakana de iangaviako hamaly. Marina ve io taratasy mivoaka io sa tsy marina? Manahirana, lasa mifandrirotra amin'ny lalana tsy tokony alehany ny firenentsika, ny filoham-pirenena izay nanao an'ilay fangatahana tsy miteny. 5000 Ariary ny euro iray ankehitriny. Ny lalana rehetra manerana an'i Madagasikara potika tanteraka. Ny fidangan'ny vidim-piainana tsy voafehy. Ny volamena mivoaka antsokosoko na mivadika vy. Ny vola fanampiana tokony ho an'ny Malagasy noho ny krizin'ny Covid 19 no an'ny mpitondra fanjakana sy ny manodidina azy, ny orinasa malagasy potehina fa ny an'ny vahiny indraindraina. Santionan'ny zava-misy tamin'ny fitondrana Rajoelina avokoa ireo. Toa mampiseho ny maha frantsay ny filoham-pirenena malagasy ny fomba fiasany, hoy hatrany ny RMDM. Hafahafa zany fitantanana firenena zany. Ohatrany hoe tsy fitantanana gasy zany, raha gasy manko manana toe-tsaina sy kolontsaina. Hoe ny kolontsaina malagasy tokony ho haintsika hoe manahoana zany kolontsaina malagasy zany. Ny gasy manana ny lalàna ny maha malagasy azy, hoe ireto aby ny lalàna velona eto Madagasikara. Izay fotsiny no mampieritreritra hoe ha ohatrany hoe gasy ve zany olona mitondra zany sa tsy gasy raha zao fitantanana zao. Ny tena mampikaikaika ny olona sy mamparary ny olona amin'izao fotoana izao dia resaka delestazy. Misy fanjakana ve hono eto amin'ity resaka delestazy ity? Iza no tompon'antoka amin'io? Tsy mahavoavidy groupe ve ny fanjakana? Amin'ny vola be rehetrarehetra io rangahy ty, volan'ny volamena natao nankaiza? Tena mampalahelo an! Vidin'ny haricot vert hono no mbola lafo kokoa noho ny vidin'ny lavania. Aiza ho aiza ity firenena ity? Miezaka ny mamono afo ny mpiaro fanjakana ankehitriny kanefa vao mainka mampitombo ny afo efa miredareda ny fanazavana entin'izy ireo. I Lalatiana Rakotondrazafy dia milaza fa noho ny raiben'i Andry Rajoelina frantsay no nazahoany io ity zom-pirenena frantsay ity na ilay antsoina hoe par filiation. Ao ihany koa ireo milaza fa vokatry ny fifanarahana diplaomasia no nazahoan'i Andry Rajoelina izay zom-pirenena frantsay izay. Hatreto, tsy mbola nilaza ny momba ny fizakan'ny zom-pirenena frantsay io mihitsy i Andry Rajoelina ka izao takian'ny RMDM izao ny hilazany ny tena marina. Ny fahasimban'ny milina ao Andekaleka, papango misaringotra amin'ny taroby, vorona mipetraka amin'ny andrin-jiro. Olana tahaka izany hatrany no hany mba fialantsiny ataon'ny fitondrana amin'ny fahatapahan-jiro, hoy ny mpamakafaka politika nandritry ny fandaharana Miara-manonja androany. Nopotehina ny orinasa Jirama nandritra izay dimy taona izay. Ny fanampiana sy ny tetibolan'ny minisitera hafa anefa dia efa natontana ho an'ny orinasa Jirama fa omaly tsy miova ny olana, hoy hatrany ny fanazavana. Mamintina amintsika ny andindinin'izay ary avotra Solondraibe sy Andry Rakotomalala. Zara raha misy misitraka jiro sisa ny mpanjifan'ny Jirama. Ora vitsy ao anatin'ny iray andro no mba mandeha ny jiro sy rano, indrindra ho an'ny eto an-drenivohitra. Nandritra izay dimy taona izay, olana ara-teknika no ataon'ny Jirama sy ny fitondrana ala olana. Ny filoha Ravalomanana anefa nanana paikady matotra sy afaka nanala ny olan'ny fahatapahan-jiro izay tamin'ny fotoam-pitondrany. Ny Jirama nanana 64 milliards d'ariary ambim-bavan'ny Jirama teo am-pelatanan'ny Jirama. Dikan'izany ry inona? Raha ohatra zany ianao ka manana société, manana ambim-bava, manana bénéfice net ianao, mandroso ilay société. Dia hilaza ve ianao fa tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana koa nisy délestage fa ny olona plus ny chiffre d'affaires fa ny anao moins? Tsy mitovy ny endriky ny délestage niresahana tamin'izany fotoana izany sy amin'izao. Fa tsy hoe tsy maharaka ny famatsiana amin'ny alalan'ny solika, sy hoe simba ny fitaovana any Andekaleka, sy hoe misy poteau mianjera, sy hoe misy papango misaringotra ny fil, sy hoe misy vorona ny fil, sy hoe tsy ampy rivotra, misy fako, be rano. Tsy ohatran'izany ange le tamin'izany e! Satria ireto olona ireto manko. Raha misy tsy fahombiazana dia inona no nataon'i Litanie voalohany rina? Tamin'ny andron'i Ingahy Ravalomanana koa ohatran'izao. Tadiaviny ny archive rehetra. Mais qui s'excuse s'accuse. Fa aty aoriana le fitaovan'ny jirama ihany nomenao olon-kafa mitantana azy dia ny jirama indray lasa manofa, mividy. Zany nge nataon'ireto olona reto e! Ary ny jirama tamin'izany fotoana izany, ny andro nitantanan'ny filoha Marc Ravalomanana dia efa mba nametraka fepetra ny amin'ny hoe hiezaka izahay ny mba hahazoan'ny isan-tokantrano jiro mazava. De rehefa nandeha le ezaka satria betsaka zany le vahoaka zay nanao fangatahana teny anivon'ny jirama de dikan'izay zany tsy maintsy manatsara ny fitaovana eo am-pelatanan'ny jirama satria hivarotra herinaratra izy. De natsarainy Andekaleka, natsarainy Tsiazompaniry, natsarainy Antelomita, natsarainy Mandraka. Nohatsaraina Mandroseza, na jiro io na rano. Zay le endriky ny delestazy kely nandeha kely! Tao anatina herinandro vitsy de exploiter-n'ireto mampime reto. Fa tsy delestazy dimy taona. Ny vaovao mahakasika izay orinasa Jirama izay hatrany dia fanahy iniana atao hanapotehana izay kely misy eo am-pelatanana ny fahatapahan-jiro, hoy ny nambaran'ny mponina avy any Toliary. Zara raha mandeha ora telo ao anatin'ny iray andro ny jiro, ankoatra ny amin'ny alina any an-toerana amin'izao fotoana izao. Mitaraina araka izany ny ankamaroan'ny Malagasy miankina amin'ny Jirama ny fitadiavana, saingy dia tsy afa-manoatra fa dia miandry ny rariny. Ny orinasa Jirama anefa dia sady tsy hita no tsy re feo manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Ravo Razafimahenina, Mathieu Princi. Mampiteraka fahasorenana ho an'ny mpanjifa ny fanaovan-jirama tsinontsinona ny asa fiveloman'izy ireo. Misy tokoa ny vinavina fahatapahana mivoaka, saingy tsy voahaja amin'izay voasoratra akory ny ora fahatapahana. Ho an'ity orinasa kely mpanao vy ity, voatery nampitomboina ny ora fiasana ary nahemotra ny fotoana firavan'ireo mpiasa. Tena mandreraka be satria zao raha ny commande ny olona zao raha ohatra hoe enjehina le fotoana de tsy tratra le fotoana satria tapaka lava le jiro de lasa ohatran'ny hoe mifamaly amle client zany satria misy fotoana enjehana manko le izy de en plus n'izay le jiro tapaka lava nefa ny jiro a tsy mihena mihitsy fa vao may miakatra zany le jirama. Zany hoe misy fotoana zany ao anatin'le fotoana ny asa izy aloha zany misy tapaka e. Adiny iray, adiny roa, adiny roa sasany eo. Dia hitany be zany aminay mpanjifa madinika manko. Ny mpiasa aloha angamba tsy manampy satria izay izao efa complet a, fa ny fotoana hidirana fotsiny izany no halavaina dia ny firavana hitarina kely. Miasa tena manao yaourt kosa ity renim-pianakaviana ity. Voatery nahena ny entana amidy ho azy mba tsy simba ny delestazy. Tena misy fiantraikany be mihitsy ilay izy satria indraindray izao ny yaourt anay mivadika rehefa ilay tapaka ny jiro dia anaty congélateur dia mivadika ilay izy, tsy mety amidy intsony. Tsy izay aloha mijery ilay avis dia any ihany fa ohatran'ny tsy tsisy filazana mihitsy hoe amin'izao no tapaka ny jiro na ahoana. Atao atao tsikelikely fotsiny ilay yaourt dia izay izay vita no amidy. Saika manerana ny Nosy ny fahatapahan-jiro. Any Mahajanga izao, ora roa isan'andro ihany no mandeha ny jiro. Ny any Toliara, nilaza ny mponina avy any an-toerana fa fanahiniana ny zava-misy hanapotehana ny fihariana kely mba tafarina. Ny tsy an'asa efa mihoatra ny 70%. Ireo mba manana fivelomana kely indray ankehitriny no potehina amin'ny alalan'ny délestage. Ao anatin'izany ireo mpanefy, mpanao soudure isan-karazany, ireo cyber café sy ireo micro édition samihafa, ny salon de coiffure, sy ny sisa sy ny sisa. Ao anatin'izany koa ireo zavatra tehirizina anatina congélateur toy ny vokatra an-dranomasina izay potika tanteraka vokatr'ity délestage lavareny ity. Ny fahasahiranana sy ny insécurité efa tsy lazaina intsony amin'ny alina. Amin'ny fotoana tokony hivel- hiasan'ny olona no anapahana azy manomboka amin'ny 6 maraina ka hatramin'ny ora tolakandro. Izany hoe adiny telo sisa miasa izany ilay mpitady vola, ilay mba hamelomana izay kely amin'ny fianakaviany. Dia amin'ny alina indray, amin'ny fotoana tena ilany azy ao an-tokantrano, tapahana ilay izy, any amin'ny 7 na amin'ny 8 dia any amin'ny 11, nefa ny ankizy ao anatin'ny fiomanana amin'ny examen. Ao anatin'izany, karazana ala olana no lazain'ny orinasa Jirama mba hanamarinana ny fahatapahan-jiro. Lazaina fa tsy ampy ny solika fanodinana herinaratra. Nisy ny fiaran'ny Jirama tratran'ny lozam-piarakodia, na koa simba ny fitaovana mampita herinaratra, na nisy nangalatra. Misy koa ny hoe nisy papango niraikitra tamin'ny tariby ka tapaka ny jiro. Ankoatra ireo, tsy misy fanazavana marim-pototra avy amin'ny orinasa Jirama. Azantsika hatreo ny vaovao mahakasika ny orinasa Jirama. Fanohizantsika ny fampahalalam-baovao ary dia tsy eken'ny zanaky ny faritra Androy ny fikasan'ny mpitondra fanjakana hanondrana hen'omby any ivelan'i Madagasikara. Hampirongatra ny tsy fandriampahalemana io fikasam-pitondra io ary hanimba ny kolontsaina avy eto Madagasikara raha ny fanamafisan'izy ireo. Hasina Andriamalala sy Mathieu Princi. Hanimba ny kolontsaina avy any Atsimo-Nosy sy ny kolontsaina eto Madagasikara mihitsy ny fikasan'ny fitondrana Andry Rajoelina hanondrana hen'omby any ivelan'i Madagasikara, hoy ny zanaky ny faritra Antandroy androany. Eo ny lafiny tsy fandriampahalemana fa olana goavana sy loza mitatao ihany koa ny fahasimban'ny kolontsaina. Ny fahapotehana eo amin'ny tontolon'ny cheptel bovin-tsika angaha na ny omby fiompintsika eto Madagasikara dia efa ritra, ritra tanteraka mihitsy. Tsy misy ny politika na ny stratégie hoe hahafahana mi-renouveler azy na mampaniry azy indray mandeha fa vao maika toa potehina amin'ny alalan'ny fananganana tetikasa toy izany. Natsahatra hoy aho teo ny fanondranana omby velona nefa zao eritreretina hatao indray ny fanondranana hena n'omby. Ka le hena moa avy aiza? Tsy avy amin'ny omby ihany? Habiller Paul, déshabiller Paul pour habiller Saint Pierre hoy ny fitenenana, mampalahelo raha izany no zavatra misy. Ka ho anay boaka Androy agny dia tsy mety aminay tanteraka io, tena tsy mety aminay satria ny tontolon'ny kolontsaina sy ny fomba amam-panao boaka Androy agny dia mifahatra tanteraka manodidina ny omby. Ka tena famotehana tanteraka ny maha izy anay raha izany no tanteraka eo satria tsy vitan'ny hoe tsy fandriampahalemana ihany, izay tena nahamay teto amin'ny firenentsika nandritra an'izany tetezamita izany. Tsy iarahantsika mahafantatra izany ry Menabila izany, tsy fantatsika ny hiafarany. Fa amin'ny alalan'ity fanondranana hena ity dia ho zava-doza no hiseho amin'iny faritra atsimo iny raha izany tokoa no tanteraka, sanatria ny vava. Raha tsiahivina dia mitsipaka ity fikasan'ny mpitondra ity ihany koa ny solombavambahoaka any atsimo sasantsasany. Hatreto, tsy mbola nandrenesana tohiny ny fakàn-kevitra nataon'ny mpitondra fanjakana ny amin'ny fikasana hanondrana hen'omby izay nanomboka tamin'ity herinandro ity moa izay fakàn-kevitra izay. Ny vaovaon'ny fampianarana kosa indray ary dia nanome 42 ora ny tompon'andraikitra hamaliana ny fitakian'izy ireo ny mpampianatra vacataire avy eto amin'ny Cisco an'Antananarivo Renivohitra. Mbola ny tambin-karama ho an'ny taona 2022 no voaray hatreto, andrasana kosa ho an'ny taona 2020 sy ny taona 2021. Ho mafy ny hasiaka fitakiana ary mety ahiana ny hisy fiantraikany amin'ny fanadinam-panjakana bakalorea hanomboka ny alatsinainy izao ny zava-misy raha tsy mivaly izay fitakian'ny mpampianatra vacataire izay. Njava Andriamahefa sy Mbola Vazarary no mitatitra amintsika izay fanadihadiana izay. Mbola tsy mahita mangirana manoloana ny fitakiana ny tambin-karamany aloha hatreto ireo mpampianatra vacataire, mpitsara sy mpiambina bakalorea. Mbola ny vacation tamin'ny taona 2022 no naloan'ny tompon'andraikitra omaly alatsinainy hoy izy ireo, kanefa vacation nanomboka tamin'ny taona 2020, 2021, 2022 no tsy voaloa. Araka izany dia nanome fe-potoana ho an'ny tompon'andraikitra voakasika izy ireo androany ho famahana ny olan'izy ireo. Fepetra ho raisinay izany dia manome 48 ora ho anao izay Andriamatoa Président-n'ny Université sy Chef Cisco fa raha tsy voavaha ao anatin'izay ilay olana dia ialana tsiny fa tsy maintsy hihetsika izahay mpanabe rehetrarehetra manerana ny faritra Analamanga satria Analamanga irery ihany no tsy nahazo an'ilay vacation Cisco-Tana ville. Mety hisy akony amin'ny fanadinam-panjakana bakalorea izay hotanterahina amin'ny herinandro avy izao io hetsika ho atao io raha toa ka tsy misy vokany ny fitakiana hoy izy ireo. Raha ohatra ka tiantsika hizotra am-pilaminana izany aloha ny bac, tsisy tebiteby na ny ray aman-dreny na ny ankizy hanao fanadinana dia alao ary reglena mialohan'ny bac ilay vacation 2020 sy 21 satria araka ny vaovao mandeha dia hoe efa mivoaka daholo io vola io avy ao amin'ny ministera nefa mahagaga hoe aiza ilay vola ary no tsy ho voaray anay. Simba tanteraka ny hasin'ny fampianarana sy ny mpampianatra malagasy raha izao zava-misy izao no mitohy, hoy ny fanazavana. Mila mandinika ny fanjakana sy ny minisitera hoy ireto mpampianatra ireto satria ny fanabeazana no antoka iray hampandroso na hampihembotra ny fampandrosoana raha toa ka atao tsinontsinona sy hamavanina tahaka izao foana. Ny pejin'ny fampianarana izay hatrany ho sangany ary ho isan'ny hitondra avo ny firenena anie ianareo mpianatra, hoy i Mangalaza Eugène, mpampianatra ato amin'ny Oniversiten'i Barikadimy raha nitondra hafatra ho an'ny mpianatra izay efa nandalo tao amin'ity anjerimanontolo ity. Nisy ny fihaonana sy ny fanolorana mari-pahatsiarovana ho an'ny mpampianatra ny herinandro lasa teo. Sambany teo amin'ny tantaran'ny fampianarana no nisy toy izao, hoy ny nambaran'ny mpianatra tranainy avy tao Barikadimy. Avotra Solondraibe, Manoro Andriamalala. Namolavola, nikolokolo ary nandrantoana fahalalana ho an'ny mpianatra maro ny oniversite any Barikadimy. Toerana ary manana ny maha izy azy eto amin'ny firenena ny ankamaroan'ireo mpianatra nivoaka fahizay. Noho izany indrindra dia nahatsiaro ireo novolavolaina sy nisitraka izay traikefa sy fahalalana natolotr'ireo mpampianatra nandritry ny taona maro izay ka nikarakara fanomezana ho fisaorana ireo heverina fa vy nahitana sy angady nananana. Notanterahana tetsy Ivato ny sabotsy teo ny fihaonan'ireo mpianatra sy ny fanolorana mari-pahatsiarovana ho an'ireo mpampianatra miisa 32. Nirian'ny mpampianatra hitovitovy aminy ary ho lasa ambonimboniny aza. Ka mino aho sy magnantegna be dia be ny barikadimy dia tegna efa lasa olona mitondra olona manana asa, manana andraikitra ka dia zay no nirinay tafita zany. Ka hoy zahay hoe, Enga anie! Anisan'ny sangasangana hitondra an'ity firenentsika ity ianareo ary hitondra azy amin'ny fahamarinana, am-pitiavana ary mba tsy ho gisitra eky Madagasikara satria tsika mpampianatra sy anareo mpianatra amin'ny rehetra rehetra fa mbô anisan'le mbô ho voalohandohany ka io an! Manantena zay fa de mba anisan'izay hitarika an'izany ianareo afaka andro, volana, taona vitsivitsy any ho any. Hitohy any Barikadimy ny fanolorana ireo mari-pahatsiarovana ho an'ireo tsy nanatrika ary hanentanana ireo mpikarakara hatrany ireo mpianatra mahatsiaro fa nandrato fahalalana tao amin'ity oniversite any Barikadimy ity. Manodidina ny 200 mahery ireo mpianatra niara-nientana ho fisaorana ireo mpampianatra avy amin'ny sampam-pianarana misy any an-toerana ary miely patrana manerana izao tontolo izao. Ny vaovao avy eny anivon'ny fampianarana ambony izay hatrany dia mitaky ny fametraham-pialan'ny Praiminisitra, ny Minisitry ny Vola ary ny Minisitry ny Fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiasana avy eo anivon'ny Seces. Tsy mahavaha olana ireo olona ireo ary vato misakana ny tontolon'ny fampianarana, raha ny fanazavana. Mitohy 72 ora indray ny fiatoan'ny fampianarana ataon'ny mpampianatra mpikaroka, mpikaroka mpampianatra manoloana ny tsy famaliana ny fitakian'izy ireo. Ravo Razafimahenina sy Mathieu Princi. Mangina nanomboka omaly ny fampianarana tety Ankatso. Zara raha misy mpianatra mivezivezy ary misy amin'ireo efitrano fianarana aza no foana tsy ahitana sarangan'olona. Mitaraina ireo mpianatra noho ny fitokonana matetika miseho eny amin'ny oniversitem-panjakana. Misy fiantraikany goavana ny fianaran'izy ireo izany. Mitotongana be ny resaka eo amin'ny fampianarana satria. Eo amin'ny resaka TD ohatra manao exercice igny zahay tsy vita ilay izy lasa tsy tratra ilay programme zany, tonga dia efa hoe examen ny mitranga, lasa tsy maharaka satria ilay mpampianatra mety tsy mampianatra. Lasa ela be aloha ny année universitaire e, dia tsy mitovy amin'ny université sasany, ny sain'ilay ankizy lasa variana amin'ilay ohatran'ny hoe vacances foana. Mitohy 72 ora indray anefa ny fikatsoan'ny fampianasana mifandray amin'ny tontolon'ny fampianarana. Mandritra izay 72 ora izay dia miato tanteraka ny asa fampianarana sy ny asa fikarohana eto anivon'ny Oniversite n'Antananarivo sy ireo foibem-pikarohana nasionaly. Ny Seces sampana Antananarivo ihany koa eo anatrehan'ny tsy famahan'ny fitondrana an'ireo olana marolafy izay efa notaterina matetitetika teto dia mitaky ny fametraham-pialana na ny fanesorana an'ireo tompon'andraikitra izay tsy nahavita ny asany, ny adidy aman'andraikiny ka lasa vato manohariana sy sakana amin'ny fampandehanana ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa dia ny Minisitry ny Fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa izay ary ny Minisitry ny Vola sy ny Toekarena ary ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta. Tafiditra ao anatin'ny fotoam-panadinana ny ety Ankatso amin'izao. Ampian'ny fitokonana lavareny sy ny fahatapahan-jiro, mitotongana ny fampianarana ambony miankina amin'ny fanjakana. Na mitokona ny mpianatra mitaky vatsim-pianarana, na ireo mpampianatra no mitokona mitaky karama. Hanao ahoana aoriana kely eo ny tontolon'ny oniversite raha izao no mitohy? Mbola betsaka amin'ny orinasa anefa no mijery ny diplaoma mivoaka avy any amin'ny oniversitem-panjakana. Hiverenantsika eo ihany ny vaovao mahakasika izay fampianarana izay rehefa avy eo rehefa vonona ny sary fa ho any amin'ny faritra Aroloha isika ato anatin'ity tohin'ny vaovao manaraka ity. Misedra olana ara-pitantanana goavana ny orinasa Secren tato anatin'ny 14 taona farany raha ny fanazavan'ny mpiasa ao. Raha 1200 ny mpiasa teo aloha tao amin'ity orinasa mpanamboatra sambo 490 sisa izany amin'izany. Arahantsika avy hatrany ary ny fanadihadiana mahakasika izay. Ambivitra ny an'ny orinasanay, hoy ny nambaran'ny delegen'ny mpiasa eo anivon'ny orinasa Secren. Raha ny fanazavana, dia manana olana ara-pitantanana ity hany orinasa mpanamboatra sambo eto Madagasikara ity. Nanomboka ny taona 2010 dia tsy nitsaha-nitombo ny fatiantoka noho ny tsy fahaiza-mitantana. Ny taona 2022, tafakatra hatramin'ny 10 miliara ariary mahery ny fatiantoka, raha ny fanazavany. Rehefa misy sambo tokony hamboarina hatramin'ny 17 isan-jaton'ny vola tokony horaisina sisa tavela. Tsy ampy handoavana ny vesatry ny orinasa anefa io. Vokany, 11 volana tsy nahazo karama ny mpiasa sisa tavela. Tsy misitraka ny fisotroan-drononony koa ireo efa lasa retirety satria tsy naloa ny latsakemboka teo anivon'ny Cnaps ny Secren nanomboka ny taona 2010. Ny DG-nay manao zay amin'ny tegna tena milofo magnano zay amin'ny tegnan'ny orinasa. Araka ny tsaho na resaka henonay, iraky ny Président Rajoelina sy Mamy Ravatomanga hamotika ny orinasa mba hahafahan'ireo mividy ny orinasa amin'ny vidiny ambany dia ambany. Dia amin'izao tena manao izay hamotegnan'ny orinasa. Fa inona ilay ahafahanay milaza hoe fa manao izay hamotegnan'ny orinasa izy? Orinasa amin'izao le machine tsy asiana menaka, tsy asiana graisse, tsy soloina pièce simba fa ampiasaina foana. Nefa raha vy samy vy izany ny fampokana ny potika, izay ny zavatra misy ato. Fanaon'ny orinasa hatramin'izay hatramin'izay ny fitaovana atao entretien isan-taona. Nandritry ny 14 taona nitantanany, tsy nanao entretien izy. Ny Covid 19 no olana, raha ny fanazavan'ny mpitantana tamin'ny mpiasa. Tsy mety tafarina anefa ny orinasa hatreto na dia misy ihany aza ny mpanjifany. Ny fitaovana enti-miasa koa simba, tsy misy fikarakarana hatreto. Ny DG-nay mametraka hoe ny Covid 19 no nahatonga ny fahavoazan'ny Secren. I Secren anefa notantaniny, tonga nitantana Secren izy hatramin'ny 2010 dia après grève de tamin'ny nahatongavana anefa dia izay efa nahita fa mitotongana foana i Secren. Efa nanao antso avo tamin'ny fanjakana tetezamita tamin'ny fotoan'androny. Tamin'ny 2012 zay efa niteny hoe tsy mety io fitantanana fa raha io no mitohy dia tsy maintsy potika SECREN. Dia tsy nisy fandraisana andraikitra nataon'ny fanjakana dia izo atao potika zao. Maty antoka foana i SECREN nandritra izay 14 taona izay. Izany hoe tamin'ny taon-dasa 2022 faty antoka dimy miliara ariary mahery. Ny taona 1975 no niforona ny Secren, ary isan'ny orinasa lehibe natokisana taty amin'ny faritry ny ranomasimbe Indiana raha ny fanamboarana sambo, saingy izao potika tsy mety tafarina izao. 48 taona taty aorian'ny nitsanganany. Koa satria efa vonona ary ny sary dia nahitana fiakarany avokoa amin'izao fotoana izao ny fitaovan'ny mpianatra. Raha ho an'ny kahie manokana izao dia manomboka amin'ny 1500 ariary hatramin'ny 7000 ariary ny iray paquet amin'izy ireny. Tsy ampy hividianana fitaovan'ny mpianatra intsony ny vola 100 ariary amin'izao fotoana izao raha ny fanadihadiana nataon'i Hasina Andriamahalala sy Mathieu Prince. Tsy ampy hividianana fitaovam-pianatra intsony ny 100 ariary. Nahitana fiakarany avokoa mantsy ny vidin'ny fitaovam-pianarana. Ny kahie izay manomboka amin'ny 1500 ariary ny iray paquet ka hatramin'ny 7000 ariary. Presque ny fourniture mihitsy nisy fiakarany kely daholo na amin'ny resaka papier na amin'ny madinidinika na ny cartable. Resaka kahie zany no tena ihazakazahany aloha zany amin'izao. Misy izy izao 1000 le tsy dia tena hoe tsara be izy moa tsy ratsy. Dia misy hatramin'ny kahie iray izao ny grand format misy alaina 7000 ny paquet-ny, cartable arakarany ireny. Misy manomboka amin'ny 3000 hatramin'ny 5600 eo. Manampy trotraka ny fiakaran'ny vidin'ny fitaovam-pianaran'ny ihany koa ny fitotonganan'ny ariary. Ny mpividy nefa tsy maintsy miady varotra, hoy hatrany ny mpivarotra nanaovana fanadihadiana. Tena misy fiantraikany be amintsika aloha izany ny fidinan'ilay sandam-bola e! Satria ilay entana exporté daholo ny ankamaroany an, dia eo dia efa hitantsika ny ny lanjan'ilay vola hoe tena mihamafy ilay fiainana. Izay indray izany no mifanao marimaritra iraisana amin'ny mpiantsena satria mba mifampitsinjo hoe eto ilay marge, lasa ilay marge midina, miditra ny kely fa miezaka tena hoe mi-s'approcher amina client izany amin'ilay izy. Miakatra efa ho isan'andro ny vidin'ny fitaovam-pianarana, hoy hatrany ny fanazavana. Lafim-baovao hafa tanteraka, fero ny vola ampiasain'ny kandida mandritra ny fampielezan-kevitra mba hisian'ny fifidianana madio sy mangarahara ary mba ho lavitry ny kolikoly ny fifidianana hisy eto Madagasikara, hoy ny nambarany avy eo anivon'ny Transparency International androany. Ampiharo araka ny tokony ho izy ny lalàna ary ataovy ampy ny tetibola entina miady amin'ny kolikoly, hoy kosa ny nambarany avy eo anivon'ny firaisamonim-pirenena Ivorary. Hasina Andriamalala sy Mbola Havatsara. Teboka telo lehibe no mbola ahitana lesoka amin'ny fampiharana ilay fifanarahana iraisam-pirenena momba ny ady amin'ny kolikoly ho an'ny aty Afrika, nosoniavina sy nankatoavin'i Madagasikara tamin'ny taona 2004. Eo ny lalàna ahafahana misitraka vaovao mikasika ny fitantanan-draharaham-panjakana izay mbola tsy voahaja ankehitriny. Eo ihany koa ny lalàna miaro ireo mpisintona lakolosy sy ny mpiaro ny zon'olombelona izay mbola marisarisa ny fampiharana azy ankehitriny. Mbola tsy lany teny anivon'ny Antenimiera mpanao lalàna ihany koa raha ny fanazavana. Ady sisika mbola andrasana ao anatin'izany ihany koa ny mikasika ny fanitsiana ny lalam-pifidianana toy ny famerana ny vola ampiasaina mandritra ny fampielezan-kevitra. Anisan'izany, anisan'ny engagement voafaritra ao anatin'io convention io ihany koa ny momba ny fametrahana mangarahara sy ny fanaraha-maso ny loharanom-bola ampiasaina ao anatin'ny fifaninanana ara-politika na ny fifidianana izany. Dia eo koa isika efa misy an'ilay adisisika entina foana amin'ny hoe fampisiana ny mangarahara amin'io sehatra io sy koa fanamafisana ny lalàna izany mba hisian'ny sazy ho an'ireo izay tsy manara-dalàna. Fantatsika fa raha ny lalàna 2018 008 izay misy eto amintsika manan-kery amin'izao fotoana izao mikasika ny fifidianana dia tsy misy izany sazy izany ka izany hoe na mandika io lalàna io ara ny olona ka tsy manambara ny loharanom-bola ampiasainy ao anatin'ny fifidianana dia tsy misy sazy mipetraka. Ary nametraka ihany koa io lalàna io ny CCFVP izay sampan-draharaha natao hanara-maso an'ireo loharanom-bola ampiasaina ao anatin'ny fifidianana ireo. Fantatsika hoe tsy ampy ny fahefana ananany, tsy ampy koa ny hoenti-manana eo am-pelatanany. Raha ohatra ka mbola tsy ovaina izany na havaozina io lalàna io dia mampatahotra ny ho amin'ny fifidianana ho avy. Amin'ny ankapobeny, sehatra maro no mbola ahitana trangana kolikoly eto Madagasikara. Agoragora hatrany ny fampiharan-dalàna eto amintsika, ary olana ihany koa ny tsy fahampian'ny tetibola natokana ho an'ny ady amin'ny kolikoly. Raha ny vola atokana ho an'ny ady amin'ny kolikoly mbola tsy ampy. Be dia be izany ny zavatra mbola tsy tomombana fa io tsy tsy hoe ifanomezan-tsiny hoe tsy maintsy ny fanjakana ihany na hoe ny rafitra miady amin'ny kolikoly ihany fa tsika rehetra rehetra izany voakasik'izay daholo. Androany 11 jolay moa no andro nankalazana ny andro afrikanina ho an'ny ady amin'ny kolikoly. Feno 20 taona tamin'ity taona 2023 ity ihany koa ny fifanarahana iraisam-pirenena nataon'ireo firenena eto Afrika momba ny ady amin'ny kolikoly. Feno 20 taona ny nanasoavan'ny nanasoniavan'i Madagasikara ny Protocole de Maputo mahakasika ny zon'ny vehivavy. Tsy mbola lany eny anivon'ny Antenimiera anefa izany na dia efa vita sonia aza ka mahatonga ny vehivavy tsy mbola tena misitraka ny zo fototra tokony ananany eny anivon'ny fiarahamonim-pirenena. Mitohy kosa ny ady sisika ataon'ny firaisamonim-pirenena hampiharana izany hatramin'izao. Ravo Razafimahenina sy Mathieu Prince. Mbola lavitry ny afo ny kitay hoy ny fitenenana. Maro amin'ny vehivavy malagasy no tsy misitraka ireo zo fototra eny anivon'ny orinasa iasany. Misy ihany koa ny fanavakavahana mahazo raha ampitahaina amin'ny lehilahy izay mora mahazo asa kokoa. Raha resaka fananantany, zara raha ny 14% ny karatany ihany no misoratra amina vehivavy manerana ny Nosy. Manginy fotsiny moa ny fahafahana manondrana entana any ivelany. Izany nefa dia zo fototra koa tokony ho afaka ataon'ny vehivavy izay misehatra amin'ny ara-toekarena aman-draharaha mba ho afaka manondrana amin'ireny vondrona iraisam-pirenena izay misy any Madagasikara ireny. Nefa ireny zavatra ireny dia misy sakana be da be. Tsy ahafahan'ny vehivavy manondrana ny vokatry ny orinasany. Mahatsapa tsara tsika rehetra amin'ny fotoana ny vehivavy izay mitaiza kely dia tena iharan'ny fanilikilihana arak'asa io. Noho ilay zanany kely tsy maintsy andaniany fotoana isan-kerinandro hanaovana fanaraha-maso ara-pahasalamana, ny fampinonoana. Ireny dia mbola zo takiana. Dia misy mihitsy ny mpampiasa mandroaka. 20 taona no nanaovan'ny fanjakana malagasy sonia ny Protocole de Maputo, saingy toy ny tsy nihatra izany raha tsy nisy fampiharana. Maro amin'ireo firenena nampihatra ny Protocole de Maputo anefa no nahita vokatra amin'ny fanajana ny zon'ny vehivavy. Zon'ny vehivavy izany dia tsy azo atao ambanin-javatra, tsy azo atao anjorom-bala ka ny lalana mahitsy indrindra sy ny lalana. Tsotra indrindra ary koa afahana mametraka an'izany hoe asan'ny vehivavy izany sy mametraka ny anjara toerany eo amin'ny fiaraha-monina sy eo amin'ny firenena dia ny fampandaniana an'ity protocole de Maputo ity dia manentana antsika rehetra mba hiara-hizotra ary koa hifanohana hatrany amin'ny asa maro izay mbola miandry antsika. Tsy mbola niravona hatramin'izao ny olan'ny ady tany antsoina hoe Manakasina Trois eny Amborompotsy, fokontany Tsarahasina, kaominina Ambohimangakely. Taorian'ny fandravana ny trano fonenan'ny mponina dia hisy bulldozer indray handrava ny ambiny raha ny fitarainan'izy ireo. Rindran-tsarin'i Mano Randriamalala. Eto ny tany efa niteraka olana teo amin'ny mponina sy ny fiangonana katolika efa amam-bolana izay. Efa noravana ny trano fonenan'ny mponina teto, saingy mandeha indray amin'izao ny resaka fa ho avy ny bulldozer, entin'ilay teratany vahiny hakana ny tany. Le titre an'ity tany ity 1802 zay voalaza ato amin'ity plan ity, tsy mitory tsy misy porofo izahay fa manana porofo. Titre. 1802 no navadik'i zareo 960 B, 977 B ary navadika nouveau titre indray 40 41 Bave. Ty ty tany ty toerana ity. Ny ao anatin'ny certificat de situation juridique dia mazava tsara fa 1809 ny an'ny katolika. Zany hoe le titre 1802 itoeran'ny fokonolona ety zany an no novaina ho 1809 dia navadika ankehitriny ho lasa 40 41 bave. Manao antso avo amin'ny tompon'andraikitra isan'ambaratongany araka izany ny mponina, miantsona avy eo anivon'ny Conférence Episcopale eto Madagasikara ihany koa. Raha ny fanazavana noentin'ny mponina dia manana titre roa samihafa ity tany ity ka tokony hojerena akaiky. Ka mangataka izahay vahoaka eto ireto mba hovahan'ny ao amin'ny isam-baratongany aby ao amin'ny commune, ao amin'ny ao amin'ny topo, ao amin'ny présidentielle izao raharaha izao. Raha ny fanazavana hatrany dia tsy eo amin'ny tany mitondra ny titre 1802 izay nandravana ny tranon'ny olona no misy ny tanin'ny Ekar fa eo amin'ny tany mitondra ny titre laharana 1809. Ireto mponina ireto izay manao antso avo ary tsy hanaiky ny fakana ny tany tsy ara-drariny. Niezaka nanontany ny voalaza fa tompon'ny tany izahay saingy tsy nitondra fanazavana ireto farany. Ny vaovao mifandraika amin'ny fahasalamana kosa indray ary dia olona 500 eo ho eo isan-taona no mamoy ny ainy vokatry ny fanafody sandoka, araka ny tatitra navoakan'ny Firenena Mikambana. Manoloana izany dia manampy ny tompon'andraikitry ny fahasalamana eto Madagasikara ny sampan-draharaha amerikanina misahana ny fampandrosoana iraisam-pirenena na ny USAID izany amin'ny fikarohana vahaolana. Isan'izany ohatra ny fiarovana ny ny fiarovana ny fiarovana ny eto Madagasikara. Fitaovana sy kojakoja ilaina amin'ny labo dolara na 706 tapitrisa ariary no natolotry ny avy eo anivon'ny USAID hiarovana ny olom-pirenena amin'ny loza ateraky ny fanafody tsy manara-penitra sy tsy voafehy. Hanampy amin'izany fitiliana izany ihany koa ny fahombiazan'ny fanafody miaro ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza, ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviana ary ny fanafody miady amin'ny tazomoka izay efa amidy eny anivon'ny toeram-pivarotam-panafody ireo fanafody eo anivon'ny laboratoara. Ny maresaka iraisam-pirenena dia nilatsaka nandritra ny herinandro ny orana tao Japon. Tatitra vonjimaika hatreto, olona roa no namoy ny ainy. Olona maherin'ny 420 kosa no voatery nafindra toerana. Anisan'ny faritra tena voakasika ny tao atsimon'i Japon. Oram-be tsy mbola fahita tao amin'ity faritra ity no nilatsaka tao anatin'ny herinandro, raha ny tatitry ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro any an-toerana. Rindran-tsary ny Manoro Andriamalala. Nilatsaka nandritry ny herinandro ny orana tao Japon. Betsaka araka izany ny tany nihotsaka, isan'izany ny tao atsimon'i Japon izay nahafaty olona roa omaly. Mbola tatitra vonjimaika ihany anefa hatreto. Raha araka ny tatitry ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro ao Japon, tsy mbola fahita tao amin'ity faritra ity ny orana naharitra toy izao. Niakatra araka izany ny renirano ka nahatonga fihotsahan'ny tany. Tranona vehivavy lehibe iray 77 taona no nihotsaka tao amin'ny faritr'i Saga ary noentin'ny rano ny alin'ny alahady hifoha alatsinainy ka nahafaty azy. Tsy nahatsiaro tena kosa anefa ny vadiny saingy efa noentina namonjy hopitaly. Nitrangana fihotsahana tany ihany koa ny tao amin'ny tanànan'i Kurume, faritr'i Fukuoka. Olona folo no nianjeran'ny trano. Avotra soamantsara ny sivy saingy namoy ny ainy kosa ny iray. Efa nanomboka nitsahatra ny orana omaly, saingy mbola manao antso avo ny tompon'andraiki-panjakana amina faritra roa any an-toerana. Olona 120 no voatery noesorina tamin'ny trano ka nafindra toerana. Ao anatin'ny vanim-potoanan'ny orana tanteraka i Japon amin'izao, manodidina ny volana jona sy volana jolay eo. Miteraka fiakaran'ny rano sy fihotsahan-tany matetika ny oram-be misy any an-toerana, ary ahafatesan'olona mihitsy aza matetika. Ahiana mbola hiakatra hatrany aza ny tahan'ny orana noho ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Loza mitatao an'ny mponina ao Japon ny fihotsahan-tany, noho ny ankamaroan'ny trano miorina ambanina tendrombohitra. Ity firenena ity rahateo izay feno tendrombohitra ary antsoina mihitsy hoe pays montagneux. Ny taona 2021, olona manodidina ny 27 no namoy ny ainy, noho izay fihotsahan'ny tany izay. Maherin'ny 200 kosa ny taona 2018. Iny maresaka iraisam-pirenena iny ihany koa ary no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity androany ity. Mankasitraka anao hatrany manaraka tsy tapaka ny fahitalavitry ny MDS. Ho arahanao rehefa avy eo tahaky ny mahazatra ny fandaharana Ahoana Marina sy ny fandaharana Global News. Aorian'izay kosa no hanarahantsika ny horonantsary mitondra ny lohateny hoe The Matching. Ny tena kosa ary dia hametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny rahampitso indray tompoko.